Ny antony iantsovako anareo mpagnofa an-tragno anahy akagny agnaty lakoro akato, raha araiky fogna mahakasika hofan-tragno. Tsy mivoany aminareo nanamboarako dalazy ny tragno io ndraiky nandokoko tragno. Ny raha tiako koragniny, ampakarigny hofan-tragno manomboka faran'ny vôlagna io e! Ke efa tsy telo aligny koa izy amin'ny faran'ny vôlagna io fa efa dimy aligny. Asa magnankory hevitrareo magnoloagna raha zany? Wa Papantôfa, izy tena tana telo aligny izy efa niakatra dimy aligny tsy miakatra loatra. He za kony rahalahy ny fagnahy eh! Nagnino ma zina tanagna anio? Ke ze zany mô mbola mitovy le daty nifagnifagna azy ninay tô baka mandray vôla tegna faran'ny vôlagna zany e! Ary izy niakatra zany baka karaha raharaha be asa manakôry? Hum! Zao raha ambarako anareo e! Maro mpagnofa an-tragno fa matoa raha io namboariko efa velon-tegnanahy zao, hitanareo za zay tegna fa antitry. Ke za tsy afaka ahemotro eky fa efa dimy aligny zay de dimy aligny ary fagnofagnôfa an-tragno faran'ny vôlagna farany 30 piky tokony efa tonga aminahy aby hôfan-tragno jiaby ary za hainare za tsisy asa eky fa matoa raha iny namboariky efa io velon-tegnanahy ary za mitodika aminareo haiko bôko ramose nareo losy miasa aby ary are vaiavy mpitagna vôla zany misy nagnatsôvako anare agnebakeba-potoagna ty. Tragno hofainareo photo manga ndraiky photo mikonikony io, io tsy nigodagna anareo edy e! Dikan'izany tsy azonareo alaigny na manga na konikony fa hofan-tragno nofainareo fogna dôhanare. Raharaha koa zany e! Zany teny mbala voa regny e! Mandigny ramose kavy e! Mahay valiny zany asa mba lidoko akato zahe sa handeha tsy heo aby henapaka fitadiavagna tragno tô raharaha raha. Le problème bôka papa nitao fa za tô bikiby ke tsy digniko rô mahita manga manta aby reo eh. Hum! Zany malou efa tsy miady aminakahy koragnana zany. Forcé vadinao mivanga tsôma tsiko a bazary agny ndraiky madiro agny fa manga manta anah tsy godaninao amin'io. Io masaka za mandafo io a bazary kely arô. Tegna azafady aminao madame fa tsy miady aminakahy koragnana zany. Volagno am vadinao refa rava miasa izy. Hatrizay karaha iaraha miaraka mihinagna fô zay de tsary nisy ino tsary nisy ino avy ndray kôfa antragno kôfa niakatra na raha mirojojo agnaty lakoron-tegna tsy manjary kitihigna sa mila ampakarigny kôfa antragno amizay avy mahazo mikitiky regny na le latsaka ake ataoko tsy tsy mpihinagna e. Ah! Zao izay. Zany tsy midika hoe tsy azonareo kitihigny raha reo a. Rehefa izy masaka, latsaka amin'ny fôtaka eo, igny azonareo tsimpona igny. Fa le mikôtrokôtro ambony akeo ny manta aiaiaiaiai tegna ialako tsiny amin'ny fiarahamonigny e! Fa hofan-tragno ny dianareo aketo fa tsy angodagna raha hohaninay agnaty lakoro ato. Zay fa anjaranareo mandinidinika azy samby mikoragna am vadinareo agny aby areo fa aritsika jiaby moa fiarahamonigny agnaty lakoro akato. Ary koragnako farany alohan'ny hiravagna antsika mba mifagnajà nareo fagnilan tragno akao satria reky misy midredridredrigny akato oh fakonareo akagny very aminay aty, rano fanasana kapila mivarigny aminay aty, mba mifagnajà fogna nare akagny fa izy io tsisy ninare tragno fa ninà. Are io olo magnofa aby. Zay donc asa na misy azonareo ampiagna makasika izany. Resaka tabataba zany. Botry ambadika eka are ela mbô môramôra kôfa mody avy agny e are avy mirevy zahay mandreky ato tabatabainare fogna tsô nare ahazo teny gasy tsy valiagna manjary mahay raha fiarahamonignintsika tô e atsika tô samy tsy tompon-tragno mifagnajà o. Ha! Kô resaka raha magneno zany areo kô mbô magniry mbô mividiana fa zy vôlanay mikômandy zy. Sady fa haiko kony tsy fitiavanare zahay oe, zahay tsy mangataka aminareo. Aa moramora malou areo a, tsy haiko anie raha mampifamaly anare amizany e, fandaminagna atao fiarahamonigny tsy mila asiagna rahoraho zany fa rehefa mandry ny sasany anareo mody haligny mba ataovy milamindamina foana fa manjary manabataba torimaso ny sasany, zay, ameko lalagna amizay nareo samy mikarakara tokantragnonareo fa lasa ato koa hiafaragnan'ny fivoriagna hely ataontsika aketo. Heky aminah fidifidia fô vavaboaka e! Tsy haiko fa fa izy zany e, na halanà na tianà fa igny izy. Justement, ho anareo ry fivadiany tô agny e, misy raha volagniny aminareo e, navory tompon-tragno zay teo e mikasika hofan-tragno, niakatra dimy aligny zany e, avy eo mangana azy ndraiky konokonona azy agnaty lakoro be tô, tsisy raha manjary kitikitihigna ake, ampita aminare zany e satria are are tsisy te, zahay nivory te, ah nahazo e nahazo teny tsy valiagna zany moa, akôry atantegna tô manambitamby rahan'ôlo, tsy maintsy iaretigna fô. Zany raha voatapaka arety, maraharaha koa zany eh. Ehe, antegna atao baka fa tsy hita tragno hafa hipitrahagna ake, afa ato fogna. Ze diniky nazekeo arahigny. Hoe resaka fondro tragno makatra zany e, arahigny zany e. Fa eto amle manga tô no mampiasa loha za aminazy. Raham-baravaragna be ke hita ke menamena be ke izy masaka ke tsy alaigny zalah karaha tsy hodigny e. Fa izy ndraiky eh maregny zay tokony hiafaran'izany fô karaha tsy hampifagnaraka zahay roa ndraiky araiky zany ke. Ary zay tô mihinagna lako ndraiky drakaka io tsy maintsy mangala manga io e, eh raharaha koa zany e. Zagny edy baka satria o raha magnandregny raha malagny ka tsy anaovagna raha matsikotsiko hely tegna karaha tsy ho lany edy e ary izy masaka maminariky antegna ko. Eh tsy haiko moa zany teny nahazo zahay tô teo eh, zany raha nambara satria manga izany eh velon-tegnanazy avidiny baka zy Ke zany tsisy tsisy raha manjary kitikititsika tsisy raha azontsika atao efa tsy maintsy ekegny fô eky zany zay zany raha koragniny moa tsy haiky e. Zany fô raha nikoragniny teo fa tsisy hafa eky. Zany aloha hatreto ma justement mbola misy ave zany are ndraiky raha magneno nareo e nampakateniko avy avy ambadika eka mba ataovy môramôra hely zany fomba fandifasanareo rahanare mô izy zany commence tsy adigny e ny zany raha nambarany teo koa. Ah tsy karaha vogna miasa mo chérie ndraiky magnandefa raha magneno akato antragno akato. Eh zany koa nahagaga zah eh! Voalohany maloha antsika olo fa reraka maheno koa antifasana karaha magneno fa zah mandiniky zany anafaka doko volagninjare aminjany Maria fô koa zahay tô rô tsy ary mandefa raha magneno zany akagny oe fa na de vagny ka na fa modimody aligny vagny minday mabôty re ka mitabataba tôrako aminazy anafaka eky volagniny amizany. Moi, kô zah edy volagniny aminjany rô izy ho reraka fogna eh! Olo samy magnefa hofantragno complet mitovy fô raha hifegny amzy ary za am facture ana za magnefa vola complet ko amzy tsisy raha tokony vonimbolagnany za aby kô vavanahy zany donc ma reraka izy eh mô tsy za hely avy tokony volagnany zany. Zy baka tsy zany fô le hanao minday mabôty avy agny re ô avakeo tovitovavy aby namana re ary izy re tsy hay mpangalatra amin'izy reo aky ary ndraiky re avy avy agny afa amin'ny 12 aligny mitabataba re miaraka amin'ny hamitôkanare jiaby eo avy agny. Na ino raha koragnina efa izy zany tsy maintsy atako fô na ino raha koragnina efa zany tiako atako eto manko alo sambarinareo le fagnana mbola tsy nanambady. Aia! Misaotra anah fogna nagnambara izy regny e! Izy tao moa handry majagna andeha hamonjy tragno hamonjy tambagna. Ya zay oe, are boka tsy teo tsy namanay ty, tsara zoenare moa igny e, igny raha azoko ambarana. Ya e, misaotra. Ary hitanà madama, raha azoko ogno aty anie tompon-tragnontsika efa miaraka amin'ny vaiavy igny e. Aiza ko akia, efa vokatra be igny kay iarahany, za tô tsy matoky zany e. Hum, fitiavagna zay mizaha toetra, izy koa fa tiany fa tiany fa tsy mahay izy koetra na manankôry zany. Tsy ary na môbôlagna, antilanazy tovovavy tsy mangala ratiny. Eh, sambako naharegny koa zany e, dikan'izany vaiavy tsy magnefa hofan-tragno e. Eh igny kony e, mba mangôsa edy le ôlo agnefitra anazy ka hasiaka azy moa igny tsy voasiakanjare satria io ze raha koragniny jiaby io arahin'ny tompotragno io fô. Moa hafahafa koa zany e, nefa ndriky antegna koa misy olagna manjary dirigna fô zany. Oa tôfa rô. Isan'andro moa zany manga vola aminah foagna rô, anefa anao hitako magnano ranon'adahy mitatitatitra rano an-tanagna aketo, agnaty lakoro akato tsisy olo tsy magniraka anao mangala rano, mbola vola ino koa angatahanao aminah isan'andro ake rô? Oa pap, ke izy moa tsy mba hitanà mô volan'ny rano hely ah, io boka tsy velogno manafo zegny, vola nitatitatitra rano hely, io koa zerikany araiky 200 amin'io e, zay mbaka tokony anao edy mbô magnampignampy zaho amin'izy zegny, mbô mangataka za aminà tokony mbô omenà fa izy koa io mbola ny fangalagna rano io, io tsy azahoako raha tadiaviko io. Hein! Ary za angaha mivolagna aminà tô fa regniregniky enà mangotaka vadin'olo magnofa an-tragno ake na io, i koa hain'ny vadiny, za tsy mavaha problème ambarako anao. Anà mieritreritra zare mijaly magnofa an-tragno ake. Atsika eto no mijaly satria zare atsika mampiditra zare magnofa an-tragno aky. Ialanao ange vadin'olo io fa za tsy te va tsy te olo olakolagna ndraiky raha io. Matoa izy magneky amin'izay mety za fa tiany e. Fa ary izy ty manko ary marigny manao miaraka amin'ny Maria Zegny boka regniregniky malaza zegny. Ss! Anao ange tsy tiako mivolagna zany fanintelony. Ologno makomakorely tsy manambady koatrakoatra vavy akeky za tadiavinao hiaraka amizany. Aza tata za. Eh za boka juste mbô mikoragna minenagna fô za amin'izy zegny za bôka karaha eh malaza eh papanako miaraka am Maria ao eh ary izy fa regniky izy fa karaha tsy magnefa fon-tragno zegny izy fa agnatin'ny telo vôlagna. Ohatra tsy toravana. Mahagaga, za zegny marigny anao zegny papa e! Izy miaraka aminah marigny olo. Mbola mipodina fogna raha fa halako zany ra. Za nge tsy miaraka amizany. Za ko akato tsy maintsy hitanao antragno akato ino ma tambagna tsy ampidirako azy akato. Koa mama kelinah sagnatria ny vava. Aiza misy ary zany vo ary hitako anao mangala vola aminah saky vadin'olo io kotragninao avy eo anao tsy alainao volan'ny ranona rano anazy aka. Maty akeo anao fa anao mijalijaly akeo ke anao sahiragna mitatitra rano anazy ke tsy tsy alainao vola. Ataovy baka. Ataonao fa vadinao bako raha fa vadin'olo io. Araka papako moa film e. Yah! Vita koragna zegny papa e, karakôry moa vola angatahiko aminazy? Za nge tsisy vola an'zany oa. Vola inona hanigny hoanitsika aky fa raharaha. Hoafan-tragno nampakariko mbola tsary nisy nagnefa zareo jusqu'izy. Fa za manomboka zay efa commence tsy blague amindreo fa tonga de toravako raha vao tsy magnefa. Ara zay tegna tokony mbô toravana aby aky Maria e. Sauf que izy mbola tsy any hofan-tragno izy agnatin'ny telo vôlagna zay. Tokony izy aloha tegna toravana voalôhany sauf que izy sana ndraiky raha hitako mbô fa nagnefa aby izy ty hitako tsy nagnefa. Nda za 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 handeha akagny andeha hanao raha zay. Zany nge tsy idiranao zany ary tsy zo na lasa ndeha hitako hofan-tragno zany. Za efa maty agny donc zao reveo anao miditra zany. Ndana rô, ko vola aminah akato roy aligny de meka anah malôha e. Ndraso, igny igny, ndeso agny, tsy haiko ze raha vidinao amizany eka, asa ino raha ilainao io agny. Ya misaotra papa e. Ah, ary milaza zay nefa andeha angadin'i Rasolo agny, zay mety fa tsy akangy ahy. Hum, asa taiza na aiza ny tô fa za miaraka am Maria zany. Ary tegna nasongadin'ingahy mihitsy hoe tsy nagnefa hofan-tragno va i Avy-Koetra igny. Ha. Dikan'izany azo inoana zany zaho miditra maraindraigny be agnaty tragno ato. Ah! Tss! Zany tsisy idirany amizany koa e! Ary za malôha tegna fa tsy hanambady fa aleo ataoko lanilaniko magnatò fô fotoagna anakahy malôha. Ody! Ody! Mandroso! Wesh! Hafa loso moa vadinà. Humm moi fa ela eh. Zany. Ke akôry e, ino vaovao. Vaovao boka fa enà zako fa mandeha to. Fa mitadina. Ke mantentera baka balohanà. Eya zegny koa kinetana za, za mbola mitsangana aketo anà fa mikoragna edy. Eya zegny ndraiky boka za io tsaiky hangataka vola hely aminà. Sauf que za tany nangataka vola tamin'ny papako ta, roy aligna edy vola namiany za, tô tsy ampy raha vidiky. Ary za hita hividy lamba ambony arô. Fa angaha vôlako anala lahy tô? Otrino ma raha agny za? Dimy aligny vidy. Humm, tsy mbô lafo loatra eky zany, anah efa tsy vita ny miaraka aminah ka, avy eo mbola mangaha vôla aminah koa, mbô araka vadiko loatra eky eh. Ke anjaranah aby ka mamony azy. Moa tsika misisisiny magnantô fona ve mamony azy am vadinah? Fa karakory moa vola zay? Tsy possible balou za ze to andeha agnome vola anao e mbola za io mataritry vadiky ze ze toko misaraka eky be na tsy avelogny za habe ny fitaterana rano i. Sady nareo ko misaraka kony e! Tsy ma tsy zegny tsisy problème aby zegny! Anah tsy raha miala akato, i izy fô mandefa tragnonay ko nipetrahanao, anah tsy magnofy antragno betsaka akato, za aminjay mitsakatsaka amregny mandeha mitatitra ranon'olo regny regny avy lomako anazy. Hum Tsondriky mpanafa tragno jiaby akato atana raha magnanio aby. Efa nantoko ny tiako anaty lakoro akato efa tsisy eky. Atako ino re? Tana aza mandeha aminay karakory moa vola. Ehe eh. Ray aligny fogna reo misy aminahy am magnaraka koa anah mangataka sasany. Aa ary mety eo ary zegny ary zah niany tsy efa angalarana hela eh. Mety zerikany araiky fô ndraiky niany alaiky aminah koa. Am magnaraka koa aza avy mitaditry sasany. Rano aminay akato izy tegna fa ela ary tegna fa tsisy eh. Ary vadiko eh na reraka avy miasa avy agny tsy maintsy hisy eky. Ka zao tadiavina angalarana isehany an! Mbola hoe izy mantsy eky sintrany anao ndraiky ko iseky za ndraiky mahavita mangala rano fa izy ko vadina ahaa za tsy nahefa aloha e! Nankôry moa tournée tagny vadiko ô, za tato ngô mana tsy tratrantso tamin'ny tany nisy anah tagny. Ya, possible mintsy za tsy tratrantso satria tany nomboako tagny tsy raha misy réseau. De resaka tournée bebe tsisy raha atahorana, nilamigny tsara be. Hoy za ndraiky, manakôry mô tato nandritra ny za tsy teto? Ma, naro e vaovao nampivory baka tompon-tragno te, miakatra zany e fondron-tragnontsika, dimy aligny. Avy eo zany manganazy reo tsy manjary kitikitihigny, zany vaovao kato e! Ss, izy koa kabarin'ny vola dimy aligny zany tsy raha problème, tsy fahafirin'ny volantsika zany. Resaka manga zany malôha za tsy de homagna manga loatra, mety anare foinky zany. De ankoatran'izay. Teboka nifandamigny mikasika olo ambadika anah baka mandeha lava tsy hainah raha akato. Sendra na tsy ekegny zare mody avy agny mantsintsigny za mbô nitaraigny hely tamin'ny tompon-tragno tsy malo be koa ty raharahako ny raha ato e. Ah, zao ndraiky raha ambarako anah vadika. Resaka maly zegny aza tohizagna satria vavandre mbola ake fa zare mikapokapoka ake izy koa raha koa tsy tohizana tsy raha mitovy. Ary olo am'zay vanim-potoagna zay vadiko mitady raha hoe mi-coince hely fogna, efa te hangala vôla edy mila mitandrigny. Kay raha magnantô boka tsy digny isak'aligny magnantô fô na io kony mbô fa tokony magnamboatra tragno e na karaha misy vôla, atana ino fô mô vôlanareo? Calme anao vadiko, kely sisa tavela fa i agny amin'ny fotoagna araiky agny antsika tsy hamondro tragno, tegna managna tragnontsika personnel mihitsy ary io ataoko vato lasity, zagny vinavinanakahy. Nandritra ny hetsika nikoragna teo kony telephone nampindapinda fogna e. Message, ino moa tsy amaliana izy message njô fô moa izy reo ô. Ah message reo ery zalahy mpiara-miasa aminay magnandefa message. Zany fogna. De ino? Ana ze fa managna eritreritry ratsy be agnatin'ny talan-dohanay ka. Ana zany, za mbala tsy mimenimeny zany ana fa magnanjany edy hena ady olo magnano raha tsy manjary. Anareo olo avy de araka efi tagny fa magnandefa message edy boady za mbô jusqu'à où? Eh, mipetraha tsara. Resaka message iny secret-na asa e! Zany tsy tokony idirana fa ny naka manokagna fô. Point c'est tout. Point point c'est tout nino za tô mbô hizaha sek secret nino hôlo fivadiany zany kony tsy famono secret oe misy raha tsy manjary e ka aboahy tô za hizaha. Nanakena voa avy agny efa téléphone ko edy savena mizaha zôvy e breto numéro njôvy reto nefa nina tsy manjary zahavagna. Mazava teny gasy zagny. Ana ny vaiavy vlomy zah lalah tsy mitovy kony raha zegny e. Dikan'izany ana mandeha mi-tourner akagny magnano vaiavy fô. Zah akagny tsisy resaka vaiavy mandeha mi-tourner magnano asa anakahy mbola ino koa. Hein zah kô mamaly moa mbô dignina ndraiky. Atova magnanova andranto potipoteko talandohanà geda be io atovy baka tsy hainà marigny baka zahy. Fa hitanà fô. Aô, tohitohizo fô raha atanà io mô ho avy izy io e, za fô atanà magnanina azy zany tsy ho voa mô, za boka tsy hagneky zany. Ah zao izy bebe, neky tsy tia voa nikoragna zany fa tsy tiako atsika mimaly fa za indy boaka hely ndy seky eo ana, andeha mipômpy egny za. Andraso basaina andeha angalako rano isehana akô zany edy. Anao tsy mila ampijalia, calme fôna agnatin'ny tragno tô, fa helahela boka za tsy nibata raha mavesatra zay fa vitako zany. Akeo anao e. Walahi avy moa Patrick izy doko lahavy lahaly e azon-dre ndeha angala rano niany angatagna vola crédit hely ve mba tahô mandeha mitsangatsanga mandeha mamonjy karaoke ry va andraso za hanantogno azy. Akory Maria ô! Are zagny helahela tsary hita ke ino moa malaza? Eh hake fogna hely de tsy hitan'olo oa justement ana karaha mahalankalagna hita nefa za mbo ndraiky misy raha tampoka ilagna ana mbo ame numéro na hely diso ko manjary. Humm ya io tsy magnino, ameko anah numéro naka de indeso atao téléphone anah io. Ndray, ampidiro aka. Wala, tsy ndraiky mangataka numéro-n'i Patrick Maria rô, matiky ny aniko avy eto. Ah tô izy Maria, fa anah ndraiky aza magnantso za andro haligny fa sô de mampitriky problème am vadiko fô. Matokisa. Téléphone manankôry koa moa namena vadiko igny e, nangataka numéro ny vadiko koa anah, akotragna anazy andesindesigny am vadiky hein. Ana zany fa raha tsy eritreritry madame hoe raha tsy matoky valera moa zegny tenga nisy raha namboarigny fogna ta fa tsisy ino aby aza magnahy. Ana madame kony mangala baraka zah eh, fa raha anah aza tabe magnani ana kony tiako eh. Ehe e, anah kony ôlo mandeha e, tsy hainah firy midy miboaka lalahin'izy ake agnano raha mindra aretigny aminakahy fogna. Efa zay nambarany ty, tsy hainy mahakasiky téléphone de tsy haiko olo magnantso azy tsy haiko oh, messagerie de niregleko teo aminjay raha io. Hum koetra! Mpafantarika azy tsara maha koetra za zany. Na tompon-tragno fa eto fa miala lalana tsy mahazo ny tragno ka igny vadiny hely mifarifareny aminah. Hehe. Tsy hainy marigny bôka za. Regniny fa moa tsy hainy. Lazany marigny. Hehe. Stella, nda aminjay anah mipody an-tragno fa zay kony ndeha hangala rano e. Ehe, za mila mandrokotro anah ladosy ka helako netsika atao tsy niaraka niseky e. Ody? Mandroso? Eh za aketo fogna anah edy miboaha azafady. Hum. Hitanà Nirina? I subwoofer-nare aligny aza alefa mafy mô zahay reraka avy miasa avy akagny igny mahatandregny subwoofer-nare de lasa tsy tafandry an'izay ndraiky vadiko reraka avy miasa avy akagny. Fa kabarin'izany koa raha magnenay zay tô tsy voatagnanare amin'iny na ino raha atanare. Kô vingitry zany mbô mividiana are karaha miasa. Zahay kony misy zio e ary mahavoavidy zy koa noho ny fagnajanay fiarahamonigny nihinay zany tsy alefanay mitovy nare alefanare mafy be handro aligny karaha olo tsisy fahalalam-pomba io. Môramôra hely anà reine a! Mbô misy raha tsy tianay kony raha atanare io e! Are mody haligny avy agny mandindiky ake am verandanay, zay reraka magnano passif an'izy io ko mbô tsy tianay oe! Ary aiza fogna lalagnanay aminà? Magnanaova lalagna, aza momba ake. Ino moa malomaly be karaha zany madamo e? Tsy haiko baka raha ilany ny vaiavy vanigny amina andro marandraigny jiaby ato. Mba ratsy taiza viavy io, mandregny jiaby fa ny tady malo amin'olo. Asa zovy ratsy taiza ary magnandefa faraha mafy hoe ratsy taiza. Ze ambaranareo tsy manjary torigny moa re ze. Hitanao madamo, za tsy handany calorie aminao e, eky aminah fanahy mandehana fa za tsy malo amin'olo lefaka. Zay mazava doko zay. Zay tsy mandina volanay. Nanjary maly ndraiky moa koragnan'olo regny. Ao chérie e, ialako koragna zany fa aleo tsika andeha e, fotoagna fa mandeha. Sady ny tegna maro andeso agny madame na fa tegna magnelingeligny e. O ralahy, atsika aza miditra hadimbay hafa malonjare zany e, raha ataovy le mangingigny fô. Izy iny tsy tokony hidiragna fa nefa azo idiragna e, satria vadinagny izy kinga tsy mangala olon-draha loatra. Zay doko tsy volanatra ao. Ah bon, za tsy tiditry malo e, zay fogna andeha. Aleo tsika chérie. Are koa olo misy fahalalagna tsy tokony hitanareo eky raha magnan'igny. Tsy haiko eh, fa izy igny nareo karaha magnano manampahaizagna nefa andro marandraigny jiaby mitady malo amin'olo. Ana i madamo mahay hamaly koragnan'olo fogna a. Sady za koa ndriky eh, mbô misy raha koragnina fogna na tsy lasa lavitry tamin'ny fianaragna tô. Zay aloha tsy voiziko anao. Hitanao eh, mikasiky resaka rabenjika magnino ataovy fô ze tianao agnanaovagna azy io. Tsy maty anao au fond agny, tsy problème, voavidin'ny volantsika azy io. Ino ma commandin-dreo antsika amizany? Tegna marigny mintsy zany, ary zy bafla mbola ampiako koa zy. Tsy problème zegny, izy koa fa misimisy vola tsika fa afaka vangaigny edy zany. Hum mbô mahalagna eky rivotro mandalo amin'ny la fenêtre madamo, na tanalaky morontsika. Ehe, lagnondakondrem-badika eka fô io e. Ss! Razako ny malagny ziska atoko ny raha magnanjagny e. Ary magnania raha hiaignako akeo e, magnania, ndako ana mivôlagna zare. Ke anah zagny amy raha tandremagna ndry zegny mangigny fogna anah. Za fa reraka, za kony mivôlagna mô tsy ahoandreo e, mizava-tragno zare aminah. Ndao ary, ambilaza andeha amindreo agny. Ndao anao e, aza mikasi-tagnan'olo e, tsôfogna araraotin-drehake ana vovo avy hely. Ya, akagny fô ndraiky mahita azy. Ma, lôsogno ramose igny, setry marigny izy igny téléphone anazy tavela ary nisy message, andraso edy zahavako. Tavela agnatin'igny paosinao mouchoir jaune anahy igny antsika dia araiky nahala. Ino mba message-njovy eky tô. Mahazo izy niany mipody avy any. Andraso baka saveky patalon azy nahala igny. Ary tegna tô marigny mahazo izy niany. Ody! Ody! Ah! Ah Patrick! Mandroso! Ah, aketo fogna. Anà koa takatra ny masaka e! Ribohina. Aha, za io baka misy raha zay tegna tiako koragny aminao satria antsika roa mo mifankahita andavanandro de zao eh, za malôha tsy ko tsy nivôlagna fa nefa raha tsy dinika hantsindako mandalo amin'ny rivotra amy la fenêtre anay mba ino loatra raha magnanty tsy fagnajagna be magnan'io Rasolo. Aza zany monsieur Patrick nagnarazany teo e, nareo ko tany fogna raha razany. Mety rivotrinazy ataoko mandeha aminareo agny e, aza zany tsy hay atao hitagna fofon-drazana. Fa zao izy Rasolo, atsika malôha tokony mifagnaja, ya na za hoe mahaligna be za mandeha aketo fa nefa raha tanare efa moatra loatra, efa tegna feno hoe tsy ampagnajagna. Mbô azonao onogno ndriky Patrick, madame na mbô magnaragna ry taindako arô hany, zay miaritry fogna, dikan'izany mbô ereto. Nakama aloha juste hoe fangaviagna e, fa ny nare ndraiky miboaka avy hafa teny tsy ampietreretagna, dikan'izagny anah mitsy tsy source magnaboaka raha tsy manjary agnatin'ny lakoro tô. Eh tsy haiko zany eh na source na tsy source, areo koa tsy madigny miala. Aa, izy tô zany katsaka agnatin'ny lapoaly izy tô. Ndao ary, hifankahita tsara tsika tô. Izy tô kony rô ôlo samby managna alifahagna fa raha hoe tsy aboaka fogna e. Ha, aza atao karaha zany moa raha ty Patrick e. Raha ty anie fandamino feky fa aza atao raha karaha zegny. Ehe, za tsy te hera magnanjagny, vadinà mbola tsy mahay mifandamigny, eo atsika fankahita. Sady ino moa nampitambezanao azy? Anao ma tsy maseky zigny, ry ahy tompok'ondry agny. Sady zany anie madame kazandraha vava hely fona ambarako zegny tena fa tsy raha amponaka aby e, tsy raha igny na amin'ino na amin'ino. Milaza zay raha tany hetsika mizaha azy. Atsika zay ato anie samy mpagnofa tragno e, zay sy madio mipitika agny. Tsy olo mijery raha raha volagniny zegny. Izy koa resaka tsy fagnajagna agnatin'ny lakoro tô za vogno fogna. Zare tsy mahay mifandamigny mihitsy. Ino moa ro mampimenomenogna avy agny ino? Vadin'i Rasolo, tsy magnaja tegna. Ary enà moa mbô magnaja tegna? Tsy azoko. Za magnaja tegna anakah. Magnaja tegna na zavo hely telephone na ino raha message agnaty telephone na io. Ah, ny zavana moa izy ty? Mosoaran-jovy agnatin'ny paosinà tô, taiza nanahaligny. Ah, ziboka magnanjao madama. Za, ya, mosoara hitako. Avy, nataoko tagnaty paosinà. Ary zovy nagnandefa message te igny adigna agnaty paosinà akagny mosoara. Ary mosoara iny fo hitako e, tsy sambako nahita azy niany. Oa fontiran-draha tokagna madama a na aza mandramagnanjagna resaka numéro koa mety olo diso numéro tafa nandeha aminakahy nivandravandra. Za ko mbô mamaly, heverina ho dignina za ko mamaly raha tana zaha io. Efa matetika ampodina aminakahy koragnanahy zagny. Tsy possible mintsy hoe vaiavy hitovy am lalaha. Ataovy baka. Andranto! Hein! Tefa tsofiny. Nana mety toroavako lasite. Ke na zany magneva mampirafy fa za tsy magneva mandranto za tia tegna baka. Io anie mavoa anare lalahy e, anare mampirafy firy vaiavinare, zahay miaritry fô antragno akato, anare minia milalatsaka hely mbala telephone fô misaona anare fa magnania, manaova matanty baka. Ah ia, koragnanazy ndraiky tegna marigny. Ajanontsika akagny raha zegny de za hiôva. Ody. Ma, afa-baraka antegna tô niany e. Havay avy tô agny. Mandroso. Ho ainga azafady e, soko andeha angala mouchoir anahy tavela agnaty paosin'ny vadinà lahaly. Ino? Hitanà zany mifamara koa mifamara ize ake. Aoka zava tsara koragna Maria o! Ino loatra moa plan aminakahy tô? Atsika nahaligny tsara dia raiky, ke ino antony niavian'ny mosoaranà agnaty paosinakahy? Ah! Za madame gaga amizio! Ary ino ahaizany agnaty paosinà akato misy mosoara? Izy mpaminany mahery agnaty paosinà akato? Oa, izy baka rô mbola fandriagnanareo rô, ame tô aiza tô mbola meky? Izy baka rô alevo. Ya zay Patrick e andalo e! Veloma ingahy. Tanara magnanjany? Za ko mamaly Patrick hein! Anah doko mihevitry za hitsamba mbô misy olo tia o fagnajako anah fa izy ndraiky ilainah hatako aminazy ato ato. Aza manokoragna makôta be magnanjagna. Raha azoko tsara zegny efa misy demande-n'olo mandeha aminao. Eh maro eh! Za mandeha bazary regny maro magnantso za fa za fô tsy hagnano. Ya, le na tsy magnano zegny ataovo fa na magnano hein! Fankahita tsika. Agnatin'ny tragno ato tsy omby antsika roa. Mazava aminà zagny? Farany za mandefitry koa misy raha tsy hafahafa tana ze mahita za koa ana. Oui, zay ty fa harivariva aleo za ndeha takofa an-tragno amizay fa reo tsy raha azondreo honogna agnatiny izy io koa tsy takigny atomboko farany amy sisiny aroa amy Maria izy koa haligny loatra baka Maria raha miboaka haligny tsy takatra an-tragno lasite karaha mifôdifôdy tragno anazy ah kônkônky fô tsao misy olo tsao akafo izy fa mandry regny raha olo miasa haligny Ody! Ody! Mah ary tsy hiadanà rô anareo mivonia hely. Oa, nagnino? Ino ko mora diany eto? Oa, zay ko lera fitakiagna hofan-tragno e. Ah za tsy hivôna e, ambilafo izy baka ake, sokoafo tragno. Kay tsy mety baka manjary managna menimeny ratsy baka izy ave. Kay ma tsy mety zegny, sa na olo miaraka aminazy? Ehehehe, tsy raha magnanjany edy e. Ary zay baka, ah ampidiro izy eto za magnome finaritry azy. Ody, oa zalahy, karaha raiky misy mitsikofokofoka agnaty tragno akao. Tsy haiko tsy anao. Oa Maria! Oao! Midira! Za bôka raha fa injato magnonkogna ka tsisy manokatra varavara. Oa! Ary ino ma raha ataonao akato rô? Ehe, mamangy. Hein! Ngiahy ty zalahy magnano fifandraisagna makôta ngiahy ty. Hein! Io vaiavy tô olo miaraka aminah izy takako be akato. Kabary e. Ah, ya ya misy kabary. Angala hofan-tragno za io satria paka koa tsy atao harivariva magnantohy misy tsy takatra an-tanagna aketo are io ke angala hofan-tragno tegna diako. Izy tô niany donc la ato amle mahazatra zany fogna eky moa e mbola tsisy mbola tsisy aloha hatreto e. Atao amle mahazatra koa? Oa ohatrany fa tsy mety ka satria za mahita raha mitranga tato ato ohatrany fa tsy mety koa. Oa izy moa le mahazatra mankory moa izy tô? Oa Maria. Mankao moa le mahazatra zegny. Ehe, fa zany boka fahaferanay moa tsisy idiranao eky. Ah zao izy Maria, za tsy hanalava koragna aminareo fa magnakôry hofan-tragno fa tegna hilaiky. Satria za ka fa commence lany hanigny, lany vary fôtsy, efa tsisy raha koa za zio. Ary ny matoa raha ty namboariko tragno reto, ivilômako. Ke ataovy hevitry amoanao vôlako fa aminakahy ma tsy mba misy na 100 mille na 150 ôhatra. Tegna départ à zéro e, tsisy. Ehe zao izy pape, maraindraigny fô anao mitaky zegny fa mety misy fô izy ko maraindraigny agny fa haligny tô mbô tokony tsy mety eky tô magnonkogno olo mandry. Ary ko ngia tsy ateriny akagny anao azony raha aminaha sakafo volanky aminaha zany e ao ao ya andalo za Maria. Ah ya e hamaraigny zany. Ha alao za andeha amin'olo ambadika akato koa. Ah mbola tsy mandry zareo mbola mitotry an-tany hanigny. Ody ato ô! Monsieur Patrick a! Ah! Ah mandroso anà. Eh tsy de tafandroso loatra fa efa mandehandeha moa ny fotoagna ke asa magnankôry fondro tragno aminareo ato fa hitantsika fa efa mifaragna ny vôlagna. Asa magnankôry ny nare? Ah ya, zagny malôha resaka hôfan-tragno zegny papan'i Tôfa, ya tsisy problème. Manakôry mô raha zegny ka madama efa pare? Ya fa pare, andraso za ndeha angala azy. Wala! Vola 25 be tô zay ndeha omegna lalahy io agny? Fa fitagna ino tô zay? Nefa vay avy akagny tsy magnefa fondron-tragno fa firy vôlagna zay? Ma! Hum, ndeha terika edy izy tô. Izy fa avy io izy e. Ya. Tô fondron-tragnonao e! Misaotra. Ya, eh, aretigny tokony isaoragna tsy namaly ke. Fa ohatry vay avy ambadika kay, aboakako izy io amin'ny farany satria efa ela izy tsy nagnefa zay. Ya, tafandrifandry mahafoha vatagna aby are jiaby e. Yo, antsika jiaby. Ah, osa andeha ambadika ato. Zare niany reto. Maresaka tragnon'olo raha magnano baly moa reo ndraiky vadiny akato sa magnankôry zany. Ody e! Ody! Sokafiko fô ty fa tsisy raha regny zare tabataba zany. Oa, ana mora akato. Ah, maresaka loatra raha tanareo fa disaka zany agnoako agny sokafy fo varavaragna anareo toy ay. Zany. Ke zao ny antodiao e. Tapahedy raha madama fa misy raha diagna tompon-tragno aty. Eh, zany kony e mafy loatra e. Are akato moa raha magnano baly igny sa magnankory tsara be? Ah, tsy magnano baly baka ramose faina baka andro weekend mba magnano hoe metimety hely. Ny antodiako ry izy mivady Andeha angala hofan-tragno e! Satria efa mifaragna baka vôlagna tô ke asa magnankôry ny nare? Resaka hofan-tragno zany nik ramose tsy de haiko loatra fa madama mpikajy vôla mahay mahalala mahakasika zany tsara bekiny. Za iny de seky à la douceur fa reraka nandihy. Eo ana mikoragna aminazy. Saiky ny ngiahy igny zalahy niala za beky ha! Nefa izy amin'ny olo mitady vôla natsipiny amy madaminazy raha io. Ya, zao izy madame asa magnankôry famalianao hofan-tragno zany fa. Izy fa nikoragniko tegny efa mifaragna vôlagna za ty ke angala hofantragno diako toy e! K'zy moa ramose o! Tsy maintsy andro haligny jiaby toa ana mandeha mitaky raha zany aminay tô! Aza avilivily resaka madame fa matoa za mitsangan-kongotro misy antony are mantsagna samby mitambagna anareo ary za mitambagna anahy koa ke magnankôry misy ma raha zany sa tsisy afahako mandray fepetra bako. Ke ze i baka hitanà regny bafla mipetrapetraka aminay vo vidinay vo tsy ela. Ke tegna boaka an-trôsa zay zay tô eh, tsisy vôla eh, tsy mety am atao am magnaraka. Atao am magnaraka hafiriagna koa madame tô hein! Za tegna fa mila vôla, mbola voafontragno araiky izy azoko ze hitanà io. Ke zay baka ramose tegna mbola tsisy eh! Magnino koa tamin'ny volagna magnaraka ave de roa volagna samby alohanay. Ah ela loatra zany fa za mahita hevitra. Oa, vadinao teo ma mbola tsy mbola mipômpy agny sa fa miladosy? Izy tsy efa ladosy, izy roa fa ladosy. Ke manankôry mô? Hofan-tragno zany ambelako agny. Fa anao mila mandeha aminah anao niany hariva toy agny. Handeha aminao? Ia, avy eo dia efa tsy magnefa eky anao avy eo fa amin'ny faran'ny volagna magnaraka koa anao magnefa hofan-tragno magnaraka. Za tokony ramose manambady e, ary mba fahitanako akiboana ze i Fageda. Ke ino moa raha atako aminao agny? Andoha any re! Ary anao be kibo zany, zany tsy tambagna zany. Fa rehefa tsy magneky anao dia tsy maintsy magnefa hofan-tragnonay anao. Ke ahoana mety sa tsy mety zany malôha? Humm ao basy eh! Fa zandriky fa aligny be vao avy aminao agny ah mandigny ny vadiky fa mieritry regny zay za vao mandeha akagny. Ao zay tapitra za andeha eh! Am de mandigny zany zahay. Ie eh! Ha! Za tadiavinjareo hiala maigna am fondron-tragnonay? Ah! Andreraka za bonera. Andeha ambadika ato koa za. Moa tsy efa mandry olo fivadianay akato reto ma? Ody! Ody reo ato! Oh madame, tsy ndraiky baran'ny taofa aniky zany. Donc izy zany e. Ah, izagny da ampandroso io e. Mandroso ô! Ah, za dônko madame ohatrany tsy tafiditra an-tragnonareo fa andro aligny fa vitako aketo fô koragna. Efa hainareo ay. Are baka olo miasa mantsagna lava io ke hariva fô reo vao tegna mifanojo olo jiaby. Ke raha tiako koragniny mahakasika hofan-tragno, asa magnankôry fa angala hofan-tragno diako toy e! Amble ambarako azy. Ary tsy ratsy vadin'ingahy igny e! Ha! Ataovy ataovy aminakahy magnano tsy magnefa fondron-tragno eo! Ataovy ba! Atako ohatry le raiky igny koa. Ke ino moa hantondiana azy io a? Hitako fondron-tragno zany e, asa mankôry. Ah, efa le raha nieritreretintsika baka zany. Amboary fogna eky koragna. Ya, amble za ho avy agny. Ah, akory babantaofa. Eh, efa hainao ny avy agny eh. Asa magnankôry are? Ya, tsara fa tongoavagna anaky e. I raha dianazy zany moa tegna raha fa nihomaninay tato, efa pare ho ato izy. Ary tegna sôragna tonga halinkaligny fô, satria azo atao kôfa maraindraigny efa midiady kô mandeha miasa ke. Ke tô fôgna eky zany le vôlanao, atako dônko zay mbola dimy aligny e, satria vôlagna raiky tsy voaefanay. Ah! Voaray ramose. Ka zay e, za dônko handalo fa tafandry mandry mafoha vatagna aby areo e. Ah! Raha taiza madame na aly za mivadika ambadika manintsy mitsapatsapatsy isky manana ny baiser tsy atao raha nanakory loatra lôsalôsa za zay raha ampiambesako eto sao de ho avy mandregny jiaby izy mandeha tsy mivola. Akory mama kely e! Za ialanao e, izy tô matana fa sitrapoko. Ary ny fonidirana tato sitrapona ary izy kofa nako tafiditra katso izy fa mama keliky. Sa nareo ro ny ramose nagny fa nisaraka. Ehe e! Zany baka tsy tsy affaire anah tsisy raha idirana aminjany. Tsy idirako! Sa tianazy io ambarako vadinah raha tanay. Eh anah edy aza mikapokapoko akagny balôha e! Ary aminah zay ndraiky mbola misy vôla ko aminah o! Ke karakôry aminjay ndeso to aminjay vôlanakah igny e! Za malôha ialanao e, za mbola meky zay. Ino koa rangotanana olo ambaravaragna ake rô? Anà karaha gango lefaka regny, anà fa ngeda be mbola makalefaka ologno fogna rô. Eh izy de tsy zegny fiteny tsôviko karakôry mamaky lentako zegny baka izy ty. Regny ologno sahirana, kene magnano fiainana mirobaroba avy eo tsy manana tarimy, avy eo magnanognano foagna, hein. Tsy maintsy araraotiko amin'ny fahalemegny rehefa tsy mahay mikajy ny tsy mahay mitsinjo vody andro heriky. Bon, zay malôha ingahy fa anà aza mivôlambôlagna zany amin'ny vadiny akagny manjary mampiady ologno. Ya, matokisa ndraiky anah papa. Za tsy hivôlagna zegny. Vadiko. Oa! Raha taiza moa anao e? Maman Rodfine baka te lahaly nagnantso za igny misy fahavoazagna zany arô hagny ke anandriko nondroniko tsy nondrogno za ve tonga de fa lôso feky. Zany eh am rariny za ko tsy nifoha eh satria o le dalle ataon'olo atao aly boka tegna nafy zany nahatonga za reraka be voatery tsy naregnina namoha tegna azafady eh ke karakory zany hafiriagna moa faty oa mandeha? Fa lôso. Ah zegny dikana fa tsy mipody agny hariva. Ehe efa tsy mipody. Izy ko mbô hena marigny ndriky raha natako tagny tsy tianao eh. Vidio kiraha vidiana fahandro moa mahay matsagna de hody. Izy tô. Toko mila agnoharagna e, andraso bôla mbola mizahazaha le fanahy. Hum, i araiky mena ity ana? Ya, tompoko ndre mbo misy sanjisandriny mba tsara, sa manao akory ka tsy magneva za? Ya, izy ndre ndraiky malôha tsara. De ohatrino moa izy ity? Efa nanontaniana vidiny? Ya, 5000 fô. Ah, izy moa 5000 tsy fahafirin'ny vôlanahy aby zany. Ya, efa tsisy raha vidiana ao anky ankoatran'i. Ary za boss misy raha angatahiko e. Tsy magnino, ambara za raha tiana vidigna aminao. Direction tsika ze Ambalabe, za mila aigle d'or, tegna mila e. Zagny Maria tegna ah tsy ampy malôha vôla aminahy ato e, tegna marigny, tegna tsy ampy. Atantsika andro hafa fogna izy koa mety aminahy koragna zagny. Za tsy mahay zany, sambarina tsy magniry moa za mahita raha pisikin'ny vadinare, za mila aigle d'or, mila ensemble jean nareo za, mila hazoko aby zany, ohatra mbola hagnano vadinare. Ke ohatrino koa moa lamba ensemble zany koa? 300 mille. An! Lafo loatra zany, plus ny aigle d'or, avy eo 300 mille zany koa, ah aminakahy tegna tsisy vola ampy zany koa aminakahy zay edy. Ataontsika prolongation raha zagny e. Ah, izy koa fa hividy ny vadinà zany anà misy vôla. Bon, za zay basa andeha amin'ny vadinao agny, ambarako azy raha jiaby ataontsika ato. Eh eh, anà boka za mandeha baka, mijanona. Aza magnokoragna makôta be magnanjany fa tsy mety e. Antsika aketo kony andamonin-draha e. Ary anà koa tsy tia idiran'ny problème, alô tsika. Hum, tsy indraiky ramose naha bazary rô. Ary izôvy eky vaiavy namany. Maria oe! Andraso zare atomoko sa ino koa raha volagniny iny any. Ary za boka ko mbo deraka aminah mba tolomo hely na tagnana tsy tanana hely aby. Ah zagny tsy lasa zagny oe mahamegnatra raha magnanjagny. Hay! Moa vaiavy tô! Akôry mba lifamatra fô re ze mba lifamatra. Mbo hafahafa eky finatrinà tô fa tonga de tefatsôfogna avy agny. Hum! Ino ma tefatefaka azo tsy angatahigny tô e! Za manino raha tefatsôfogna zany mbola mandehandeha fogna amizao fotoagna? Mbala agnontany anah koa ino raha nomezako tefaka anah? Anah mampiaraka ny vadiky? Anah masaky raha e! Tsy olo tsy hainah tsy manambady olo akory raiky aminah ka hody amin'ny vadiny. Amarô zany lalahy vadiky tianah. Vadinah ngiahy tsara ambaranah hoe izy nanjegny zah moa tsy zah nila azy tsara ambaranah zany izy masirika ataoko akory tsy ambelako ary zah tsy magnino zany tsy maintsy mamaly fô hum. Are mifandamina tsy raha olo lefaka re toa ke tsy hahay handamina. Ino koa moa raha mbala lamigny zey raha jiaby efa heky ana ze fa za matoky za heky matantesako ana za ndeha e. Ah, raha diako to tsoko hiangavy anare satria moa tsika agnatin'ny fiarahamonigna araiky agnatin'ny lakoro to de zahay baka amin'ny herignandro to ny tournée. Ke andeha tournée andeha tournée, ino ma raha tegna tiana tongavagna amin'ny anahy handeha? Tegna miangavy anare mbô agnaragnara maso madamo anahy fa Raha tany JK tegna commence hifanipaka baka raha tany tô ka. Oa, raha nanakôry ma re zany? Zay bôka tamin'ny andro araiky zay dia araiky zay ndraiky Maria io de nimalomalo zareo ndraiky Maria io or aminjay koragnany madamo anahy aminjay tsy haiko hamaly zagny sao de izy magnapetraky lalahy igny mba tiako anare magnano tatitra aminakahy. Zay ndraiky baka nare ndraiky asa ratsy nare. Ah, voalohany malôha Patrick za malôha tegna miala tsigny aminà moa za tsy mahavita raha magnanjany. Koa agnara-maso vadinao ody satria raha ambarako anao sady ny ampivadiana tegna sarotro idiragna. Vakia tsy efan'izany koa zahay tô olo miasa. Tsy afaka hoe hantotry eketo hagnara-maso vadinà sy ny tanimboany jiaby egny, tegna tsy hefa rô e. Indriky zahay koa tsy miasa ia, olo miditra an-tragno eto hitanay fô fa le andeha hagnara-maso azy amin'ny tany jiaby homboany, tegna tsy ho vita e. Ary zahay miasa lesy ty koa zany tsy ahavitako azy. Ah zy ndreky magnanjao hery ben tsy hoe na isan'andro de agnaramaso azy fogna isak'aligny tegna tiako atana de magnano mindrigna raha zegny ana isak'aligny mba konkognona hely le tragno mba ahafahana hoe misy ologno agnatin'ny tragno sa tsisy zay fogna. Ah hum ehe izy koa zany ndraiky mety mba lo vitako satria o aloha ka za raha avy avy miasa avy agny za hisekigny mody mandalo hely aka. Zay fogna dôko rô ny vitako aminazy e. Ya, za dôko mangata-dalagna andro hafa zagny. Kôfa tsy hitanare dôko efa lôsogno edy za e. Ya zalah, sao vadia. Ya, midimidira amizany koa na vadiagnanao lidirana. Eh, za baka tsy hagnano zany. Ke za ke andeha hagnokogno tragno jere ka isak'aligny de za zany fô. Io baka za kay. Avy avy agny, andeha mety zany hono. Tiako baka ho avy agny. Hum, misy raha tegna tongoavana lahy. Mazagny, za tô tsy hagnano zagny aby. Zare samy biby fô eky ambolegna ny film zare ka fô. Za raha magnanjany tsisy idirako. Ody. Ah, mandroso tovolahy. Ah, salama. Salama, ka ino moa Diana? Ehe, akory moa re Wado? Tsisy tsy hangala rano, zay boka fa fa milalagna za zeto fa mijandy hangala rano. Ah, ia, agnatero hefitra zirikany za, 800 zagny. Ah, ia, ary aboaky e zirikany e. Ary andao ary anah magnaraka madame ko mangala zirikany andakozia agny. Anah magnaraha za andakozia tô mandeha mangala zirikany za. Ia, ary tsara raha agnaty lakozia nare toy. Raha fa tragnonare tô kay. Eh, izy io boka tsy de zegny loatra. Anah boka tegna hitako tsara io fa tsy lakozia. Ah, zany. Reto e, zerikana angalana rano. Oa, andraso malôha. Anah io ko tegna tiako marigna, karakôry moa zegny? Zazahely mitovy anah ke, za geda be tanaovana raha magnanjany. Anah boka tiako ke. Sa hitanah zaho za aza za io fa fitiavagna tegna geda ameko anah io e, satria anah io tegna tiako. Za tô tsy olo bordel ary za tô tsy mitarimy jombilo hitanà za hi manambady ke anà kofa tsy angala rano zany enà ndao miboaka akagny. Ehe, izay mboka ary tegna fa ela nidoboka tagnaty fonakà tato fitiavako anay ke zay nagnambarako izy anah izy niany tô fa indra kô tsy mety ay tsy magnino indesiko zerikany reto fa za handeha. Za hanaiky aminao e. Ke nakory Mazda, tokony voafeniny izy hefitra igny? Ia voafeniny izy, mbô enà mora mivolagna izy igny ta. Ehe, raha korana re tampoka tsy ho regny tato. Nandregny za ko nisy tao e. Eh le, zalahy le zalahy io. Zy mora vehivavy jiaby angalany rano zay ke zingeny aby. Mbarandraha mitovy e baka zy. Mitsapa vy mahame. Ke natandriky tsy efa nirofiny. Sagnatria ny vava. Aa, matetiky baka re vaiavy io kofa misy lahy manjengy igny. Afangatahany zare hioroko fa magnano tato. Izy avy aminjegny, mody antarena re hely aminay ho lerahinare kanefa re amin'igny mba fa lehy tiako a. Ia, vaiavy zany ma mety tsy vaiavy zaho. Ay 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 ha! Namaly ke reky igny tao e! Fa zindriky igny magneky zah fô igny ambelako. Tsy angalako rano zare mbilà zare mihinagna fôtaka. Ah! Igny magneky fô igny ambela e. Be vava ndraiky zigny. Mety regny dônko atao hoe vaiavy mahazony raha zegny amin'olo agnaty lakoro ato. Ary izy amin'igny minenagna tsy tarimy jombilo zegny. Hein! Anah koa nagneky de laniko volan'ny vadinao io. Mitovy aminah. Ah! Loza angala manga manta ily andro mantsagna to fa mpagnofa tragno reo raha mangalatra foagna aligny amin'izy to mitsikirotra ake mitsikirotra ake fa maro geda te zay efa loso aligny doko zare mangalatra manga ary zare mahagaga tsy mahay mangalatra mbola hody manga foagna amizay ke amin'ny fako aroy e eh antegna tsy te hiady oy lasa andeha hindramiko fikotro miankigny amin'ny riban-tragnon'ny vaiavy roy agny ino aho madame Patrick e Tsara fogna e, akory enao a? Ehe, mba andeha hitsikirotry manga manta teo baka za io fa nividy lakole igny zay zahay ndraiky zanako, sao mangaroharo fogna antegna aloha asiagna raha matsikotsiko. Mbô izaho rahalahy e, mbô ity hihinagna mbô tsy masaiky mangala a. Eh, izy koa mahazo tsy magnino, anaterako fogna anao avy eo. Fa oza ndraiky, ary lôso moa ramose nao? Ia lôso izy, lôso tamin'ny naraindraigny ty. Aa! Ka zay bôka saika misy programme zay iarahanay rolahy atao ke, izy moa fa lôso zany ke asa magnankôry zany niany? Mano tsy haiko zany e, tsary notantarainy taminakahy programme-nare zany e. Misy bôly zay bôka andeha amin'ny télé avy eo, amin'ny canal plus aminareo io ao. Ke or izy nandeha nefa bôligny io haligny ke asa na afaka mizaha bôligny aminare ka za niany haligny toy asa na magnankôry. Ya, tsy magnino koa zany edy igny. Mahazo mizaha anah, ampiako lasitena mizaha azy. Ha! Eto edy ke tadiavako fikafa koa ty ary tsy ratsy vadin'ingiahy igny e. Sady fa regniregniky zareo mikorokorotagna zay tsy magnino. Ya! Eh misaotra mialoha madame fa anaterako manga manta anao avy eo rehefa mahazo zaho. Fa ninao ma atao le misy taolany sa magnakôry? Ze mena fogna e, za mila mihinagna fô. Are firy moa nahavy mandeha mizaha raha zany e? Baoly io bôka manomboka amin'ny sivy aligny, ke mety eo eo amin'ny valo ora sasany aligny ake zaho magnonkogno aminao akeo de sady mindainday raha giagiako za amizany sady mijery baoly. Ya, miambigny anah fô za ary indeso kaka-pigeon hely e hoanigny mizaha baoly zany. Ha! Tegna indesako raha hoanigny marigny izy mba namanama mikoragna akeo, za avy eo magnano sary toandro, ampandriky akà fô eky e. Ah! Fa za aloha tsy minday raha mamy zany fa toaka fô indesiko akao e, samy mamo zahay roy avy eo. Normal plan zany. Ody? Ody e! Ah, akory? Voila, karaha fasiaka edy e! Anao mihitsy magnano fitiavagna makôta io anao. Tsy vitan'ny anao nataonao saritiagna za, avy eo niarahanao koa zanako. Oh! Ke andeha aiza moa anao andro aligny io? Za andeha ho andreto. Ho andretoy? Za io andeha hijery baoligny za io. Fa tsy haiko dônko anao na ho andry amin'ny zanako akao fa izy ao. Midira ao anao. Fa zaho tegna andeha hijery baoly mihitsy plan-nakà io. Eh zany tsy haiko eky moa zany fagnarahanareo eh, le zay mandray za niany andianako fô. Satria bka za hitanà i bikibo tsy haiko azovy tompony aminareo ro. Magnino? Loza indesinao zany fa aza mamoroporogno akia anao Maria o! Ah, raha nazonao taminazy tagny ke zaho hosihosina amizany, sagnatria-ndrazagna. Ma, ana nagnamboatra azy tsara nagnano sagnatria zany tsy haiko eh, ananjarinareo mifandamigna amizany. Ah, what the fa? What the fa rô? Anao mifohaza edy rô. Ino ka raha antsoantso zegny akagny? Wow! Avy eto ana rô. Ya, raha misy ino ma izy tô agny? Iro e, bikibonao io zaza i zanak'ologno io. Ke tsy haiko ze fagnarahanareo fa za io ndeha hijery baoly migadra tragno e. Anare mahay mifandamigna akeo. Ke na hitokantrano eky anareo amaray na afaka amaray io fa tsisy idirako. Fa zay malôha za andeha. Tsô tavandry vaiavy igny akato. Ody! Oa zala tsy tsy tavandry vaiavy igny. Robaka plan niany toy. Ody! Have, mandroso! Ah! Mavesavesatra entanao koa ny avy ato eh! Sady ninday kakapozo agnaty panier reto avy eo fa hainao le ranon-draha giatsika miaraka aminazy. Ya, mandroso ô! Mandroso mipetrapetraka! Eh! Antotra eto baka antegna ato fa ke alefaso eo amizay tele-nao zahavantsika raha malôha. Andraso za gnandefa azy avy eo za gnamboatramboatra raha hohanintsika reto agny. Aza mihafahafa eh! Ha! Ara tsara vatagna ny vaiavy toy! Ha! Za niany magnano sary mamy le tegna ko! Ary izy niany ampigako toaka ko izy niany! Ato zahay avy eo! Ah alefaso variété fa za tsy hijery baoligny zany! Voilà! Karaha hizaha baoly enao va tsy hizaha baoly koa! Ehe! Manjary tsy mandeha koragnantsika roy! Anao mangala verre io nao fa za to ko tsy hinday raha mamy fa le mafaikifaiky aby izy nindesiko reto! Ya ô! Ndraso! Gaga tsika ko zany edy. Haa ka oza ndraiky anao io moa zany tegna tianao ngiahy igny? Izy ndraiky kony tiako e, zany edy raha mampidoko za aminazy fa izy la maditra e, ma. Hofan-tragno io boka miha-miakatra hofan-tragno-tsika io. Ka le raha tiako koragniny anao tsy ampagnefako hofan-tragno anah io. Mba misy bonus hely amiagna anao satria anao moa vaiavy mahafinaritra. Tegna tsara e! Anao koa lasa vadiko tegna ravoravo zay tanà io. Fa le raha moa zany hita fa tsy possible. Asa magnankory miniminenao am raha zany? Zany ba karaha fa tsy possible papa Ntaofo, za manambady Mba ataoko re fotoagna manankory eky anaovagna zany. Ka le problème anie tsy azonao mihitsy madamo e! Za olo tsy manambady are magnofa antragno aminakahy ato ma misy mangonkogno zany e! Ody! Asa zoviko andro aligny jiaby zany mandroso ô! Oa! Ah, baba ndao fa makaty. Ah, azafady somary ampindramo lalomety edy. Oa, anah mandroso e, migiagiaka hely baka akato. Hum, zahay tegna tsy mahavoa am raha magnandregny fa andindrigny lalomety fogna tegna diako. Raha tahiny moa lalomety amin'ny andro aligny jiaby tô lalomety be ke! Ndraso ndeha laiky. Ary baba ndao fa ato fa tsy magnano akanjo lesy teny e. Raha agnino zalah. Tô lalomety-nazy zany e! Aia, misaotra e! Ingahy moa izany fa magnani foana tany aminah to isak'aligny magnano mindramindragna raha magnani. I koa ny sambany natany e, i tsy haiko koa raha tetany zigny e. Mangelingeligny fizahavako raha aketo. Ah! Ody! Ah, azafady ndraiky aza mbola misy raha adigno hely. Ino koa e? Zay avy tambaka tegna nagnadigno hividy mosiko tô. Tô sy aminareo ka tsy mba misy le libre hely avy akendriky fek izy amaray. Mala eh, tsisy raha tsindramin'olo reto eh. Andraso mbola misy raiky ambony latabatra rô ameko anà. Ary baban'i Dôfa zagny nahay nandeha narikidrikitry fandriagnan'ologno eo. Asa ndra mbô te hagnino dy ngiahy. Ary na zany hafahafa fizahavagna na zany ngiabe o! Anao mandroso anao. Maro anie raha ty ato e. Aha, zahay lagnina eto fô. Tsy za mba karaha be ry mampavariagna za mizaha anah fô voatarigna écran rô bôka masonah ndray tegna karaha fa nirehy mena e. Wah, tana magnakôry raha toa ka giagny ke tsy ho mena maso. Tô mosquito anao e, avy efa tsisy e, gadrako tragno e, tsô anah mbala magnonkogno koa. Humm! Ya, misaotra amin'ny fagnamezagna stock e. Tsy tiako ho andrekaiky ingahy baban'i Dofany. Eh eh, zay edy mahay raha tsy abon-jareo ao fô satria amin'ny tegna za hiditra vadiagnan'olo fa za tsisy raha koraniko mikasiky. Mbô narandragna eky nataony ihany e. Ah zay boka rangona aligny nandeha de tonga narandraigny be. De manakôry, za zany koa nireradreraka de amboarimboary rano tokony hisehako avy aky. Ary mandriandria aloha e, za mbola andeha manarano hisehana. Ope, aza la. Moa? Ah, ino ma ah, oa, tô moa satroky ny jovy e, ambany hodigna tô. Izy iny nividiako ta bazary tagny. Ah, tsy possible aminakahy tô nividiana azy, izy tô kony rô maloto e. Ary izy tô olo hitako mitsabo izy tô mpampantôfany, tô satrokonazy. Ii tsy ny mpampantôfany zany, izy iny nividiako tam fripy fa hena bka fripy malotoloto fa tsara ndre. Ino antony naviany ny satroky ny mpampantôfany akato an? Ino zany fifandraisana nareo roa? Mila mazava aminakahy tsara be madamo. Ody! Ody ato madamo ô! Mandroso ô! Ah! Azafady! Oa! Oa! Ah, mbo- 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 mbola tsara anao pa- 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 Monsieur Patrick. Ah, mbola tsara, efa haiko raha diana. Tô satriko na. Ah, ya ya ya. Ya, Aristo ma tavela tato. Ya, azafady e. Ya, veloma veloma re. Ah, tegna natana marigny mihitsy raha nivolagnina taminakahy ela jiaby. Dikan'izagny anare ndraiky mpampantôfany miaraka. Ambaravo zaho mazava tsara be koragnanah madamo, anare miaraka sa tsy miaraka? Valiao. Nankôry marary mozika. Zany tsy valinteninah, miaraka anare sa tsy miaraka? Halany haignenah raha tanao io. Arere ndraiky Mariamo miaraka sa tsy miaraka? Zaza taze demo aketo e! Ana niany tsy azo tefa tsofiny aminakahy, valià malôha question nakahy. Na nina tsy vali na ninakahy tsy valianah ke ninah valiako, valià alôha, miaraka are sa tsy miaraka misy agnambarako ninakahy koa. Ia, hainah baka lalahy zegny, igny baka atao hoe liste d'attente zegny. De zahay niara niaraka hely juste hoe participation fa anah tegna vady be volamena agnatin'ny tragno. Izy bka vadiko izy nahaliny za bôly tato igny tavela tato casquette-nazy igny zany fô izy mbôla casquette enah fa marary fô kaiky enah io mahay marary fôna mampirafy zah be. Magnani korzy hoe mbala tsy takatra anakahy toby izy enah fa magnani. Oza, ke ino antony naviany kasikety ambany hondagna? Izy bka tavela tambony seza te kasikety io avy tena vonoky tambany hondagna tsô misy vahiny havy zany fô izy an! Matoky aminjegny enah? Humm mbola misalasala zaho. Mba ino io kirakoragn'i ry Patrick rô a? Hum, andraso balô za andeha angala rano. Aza io Urbaine tegna misy raha zay mampisalasala za agnatin'ny tragnonay ao satria za io bôka mbola vao avy narandraigny teo Za amizay nahita satroky ny papa nitaofana tambanin'ny hondignanay ta. Tegna sao de mbô misy raha arakaraka anao nandritra ny za tsy tia zao e. Ehe, tsara edy zany takatra taky e. Satria aho sendra aligny raiky zay za nandeha ta na halina izy te baka zigny za nandeha tao antehigny le rangahy igny mandry ambony fandriagnanah efa tsy amin'ankanjo fa izy malôha ndraiky tsy haiko edy raha tanjare tao e satria tele ke mandeha izy mandrimandry antsika moa olo lakoro araiky eto tsy haiky fa izy ndraiky tegna tao izy e. Ke ana tamin'izany tokony mbô nitelefaonina za baka ana ke raha io moa ndraiky hoe efa matetika tandre ndraiky raha io mandritra ny za ndraiky tsy eke regny. Le raha baka rô mba lavsambako tamina haja nahita zare ta ary aveo sarotro aminahy loatra ny telephone anah satria za vao avy teto amizare te hely za hagnantso anah ho tonga tampoka baka anah henjare za aminjegny nagnano le raha ke mazagny nijahavako fogna zare ta malôha. Za koa ndraiky tegna lany fagnamy raha tany papanitaofana io, aiza zalahy olo agnatin'ny lakoronazy akato hitady hiarahany koa vadiko, ah za malôha tegna aleo fô ialako fô agnatin'ny lakoronazy tô. Sao de agnaboaka raha tsy fohita fô agnatin'ny lakoro be nazy tô hagny. Humm! Zay rô koragna azoko atao aminao e! Fa za handeha fô sao de fônko avy aminahy koa mahatonga raha mampikorontagna antsika akato. Ah ya! Edy? Mandroso ô! Akory ato ô? Tsara fogna, akory aminare kany? Ehe, tsy dia misy raha loatra fa za endriky misy raha andeha koragniky aminao eh. Mbô ino eky zany? Afaka mantotry balôha za? Ma, azafady eh, naingoka tsy nampateriko. Mandroso mipetrapetraka. Tanà ingahy. Raha nataninareo rony baban'i Taofa igny baka angiana fôsany i Ruben tamin'ny vadinà. Ino? Ia, nagnanonjany e zare, za andeha hangala rano igny hitako zare nikoragna tarô. Zany zany nahatonga izy nidy niboaka nagnanindrigna nangataka lalimety, nangataka mosquito, kaiky moa zany raha ty tany igny? Eh zany e! Ya, misaotra anangy nagnambara, regniko izy zany. Ya ngiahy a, mandalo e! Ya, misaotra. Ody? Mandroso. Eh moa vadinà madamo eh. Raha misy ino? Ehe, za misy raha tadiavako azy, aiza izy? Izy mandreka. Fohazo izy e, fohazo. Olo mandrika io fohazo. Ehe, fohazo tsy tiako toetry, oh lalahy be magnano toetrim-baiavy. Andraso basy izy fohazo. Ya aketo za miambigny azy. Anatô edy minjona. Ah, ino moa raha fagnonjonagna atao zalahy? Olo fa mandry tsara be mbola injonagna koa, misy ino moa zo ah? Anà misy olo mitady anà. Ah, olo azo oviko mitady zaza anie ka. Miboaha an-tany eka fo. Aia. Ah, salama madama. Salama. Ino moa raha tadiavana za? Za tokony efa manambady e. Ino moa raha tegna tsy dignina aminakahy ady mbô mbara zaho? Hum, raha tsy digniko manakôry moa zany? Za malôha tsy haiko edy raha volagniko aminao e, fa izy nambarako anah teo igny, za efa manambady oza, tsisy raha tokony tsy ho digniko aminah. Ino moa tombotsoa nanandeha nitantara raha tam vadiko tagny? Lalahy be ohatry tanà io magnano toetsaigny mbaiavy? Sa na i kamo karama ohatrino loatra mivadika ekagny? Hum, ke fahitavana za moa fa mitantara raha tam vadinah. Wa lalahy tô e, za tô tsy lefaka e, ary olo nivôlagna zany taminahy tsy lefaka koa. Ary tam pompe tarôgny anah nandeha nitantara zany, zany zany nahatonga anah nahalina nagnanindrigna mosqui- nandeha nangataka mosquito, nindrigna zalimety, zany zany izy igny. Zany malôha tsy haiky e, ary raha tegna hitako moa diso hevitra. Hum, za tsy hiditra laligny mikoragna anazy any fa zany tsy haiky. Tetikinazy zany mampisaraka za ndraiky vadiko, avy eo na hisolo place-nazy, ataovy agnaty lôhana anah tsy tiako, anah tsy mahasolo vadiko ary tsisy androny koa. Raha ambarako anah madamo e, mbô diniho vava toko hiboaka, za tô tsary nikoragna zany tam vadinah fa izy nitantara taminah hoe satriko tavela ta, avy ke zah nanô, fa za tô tsy managna tetika hampisaraka are, ary eritrereto fa za tô tsy te ho anao aby koa, za tô fa manambady ho zah ziziny. Anah koa tsy tia zah anah tsy nandeha nagnano midi quatorze heures nitantara zany tagny, matoa na mitantara anah mbô fa misy plan aminakahy, vadinah fô karakaray fa anah tsy tiako aza dirigna fiaignananay. Wala, ino mamalinare toy e? Vadinangy anary magnano toetsim-baiavy tsy mety. Azovy moa nandeha namosa raha zany tamina? Tiana he olo namosa izy tamina? Nirina, madame Nirina. Ia, milaza andeha aminazy igny moa mampiadôlogno loatra izy. Tsy haiko eky e. Aza tany magnindroa midimitriky am vadiagnanay zahay namorogno zy fa tsy anare. Anah fa nivolagny tamizigny mbola nidirana fa vadiagnan'ologno igny. Tsy zany baka fa regny raha grave e, satria zay samby lalahy tô baka mbô mahita hôtsiko zigny, mahazany izy namagna mbô mandeha mi-tourner igny tsy maintsy mbô ampiampiagna hely zany izy am raha tsabon'ny vadiny an-tanagna ake. Ya, zao tegna nagnantsoavako anareo fivadiany. Eh, ino zany ramose? Tsy hoe zaho mampiditra problème hafa fa ameko herignandro anareo midoko farany amin'ny tragnonakahy io satria tatitry momba anareo amin'olo jiaby magnofa an-tragno ato avy aminareo fogna. Mampiady olo, tsy mahalala fomba, mitabataba isak'aligny amin'ny agnaty lakoro ato, ke tsaratsara aminareo donko, aleo tsika mifampitsodrano miala amin'ny trano anareo, mizava trano an-tany hafa fa tsy lokolo hafa mipetraka amin'ny tragno. Zay ramose tsy miditra zany, tragnonà anie vao efanay ô, k'ino toravana zay, sa tsy azonà hofan-tragno nitakiana farany teo igny? Raha fa nameky azy izy fogna misary lefaka aky. Tsisy resaka hofan-tragno aketo. Ekeky anie nareo mahavoahefa hofan-trano a! Fa le problème tsy azonareo. Anareo mampimenomenona olo jiaby agnaty lakoro ato. Satria izy koa nareo midoko akeo handeha aby olo jiaby reo ah tsy mety. Aleoleo anareo no miala fa tadiaviko olo hafa mipetraka am tragno sady misy amboariko hely am ribany zay akao fa commence efa mitotro. Ary mosesy mbola tsisy of riba mitotro zany fa mety tafoana tengala zay agnatin'ny tragno ty ato fogna donc mahatonga anao mivolagna zegny. Ke karakory zany madamo? Ino sara be raha tokony atantsika manologna raha atsika anay moa sahib doko ato fô. Eh tsika fa voatôra zany ndafy eky eh. Ke ino madamo misy lalagna ny mirabe nao fa antragno ty? Telo vôlagna afaran'ny volagnanao zay miala akato ko mba tsy mita tragno zay na voafaka mandroaka zay neny niany. Ke fahitako koragnana zany baka idoko ao anao mandritry ny telo vôlagna tsy agnefa hofan-tragno. Tsy haiko fa za tegna za te tena magnologna raha zany eh, sitrapoko hiala akato. Sady zay haiko ny papa ny fa mbola hikarakara e. Tsy possible mintsy zahay hahita tragno niany niany. Ka le izy anie tsy zany mitsy e! Ologno jiaby agnaty lakoro ato efa magnignigny am raha atanareo. Tsy vitan anareo magnefa raha mandefa raha magneno mafy aligny, mbola vadinao koa mampiady ologno jiaby agnaty lakoro ato. Magnary rano maloto ary fefiko hantsin-draha agnaty lakoro jiaby ato. Za io fa commence reraka fa za tsy magneky zany telo vôlagna tsy magnefa hofan-tragno aminakato zany. Ya, izy koa zany ndreky ramose raha volagninao tsy de idirako laligny loatra igny fa fa zay ndreky aloha ialanay akato izy koa zany tsy tianao atanay zay ny tragno hafa tsy problème zegny. Herignandro ameko anao fa tsy telo vôlagna zany e. Fa zay ndreky ramose aza be ry taitaina amizany fa koa tsy mety herignandro zany zay, zay tsy mana tsy maintsy midoko akato fogna. Ndray boko zany miseho anazy ho mafy ingahy io. Andesindesigny aminakahy herindohanazy, feoko lapoaly koa mbola takatakako koa afaka herignandro. Zava-niazo boko. Zay ameko lalagna anareo fa dinidinihinareo ndraiky vadinao agny zay. Madame, ana tô mandeha aiza karaha mizezesta, mipendipendre, andro haligny jiaby tô. Andia hiboaka, andia hiboaka, andeha aiza koa? Andia hiboaka? Nanomboka tafiriagna koa anà mandeha miboaka andro haligny tô. Niova koatra? Nanomboka anà tsy te. Aa narô tegna aza aza mandeha fa antsika niany dia araiky fô tegna marigny, dity miaro monko. Ehe na ke mandeha miboaka tsara mitonga za ake na za koa niany mandeha. Vadiko, anà mijanona ao zaha, aza mandeha an! Za moa tsy vitan'ny arrangement. Hum, ke mahay malahelo fona io. Mitovy zo amizay tsika zay sa tsy mitovy? Ia, mitovy aminjay. Ziboka karaha toa madama. Kay za hela jiaby nihevitry hoe raha marary aminah zegny averiko tsy marary aminay amin'ny lalahy. Kaiky mitovy fogna fon'ologno io. De za malôha tegna hiôva tanteraka ary tegna hiôva tegna hiôva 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 e. Fa tsy hagnano eky enao, tegna fa tsy hagnano. Ia, fa tsy hagnano eky. Zay igny raha mi-test anah fô kaiky anah i mahay marary fô. Kezagna izy bebe, za tegna hiôva aminjay fa tegna matokisa fa hafaliagna lalandava ary anao mitsy zanariko hoe tsy ho anandrafo jusqu'à tsika maty egny, tolona ambany akô faty no isaraha. Ya vadiko ô. Zay courage fona ka. Anabaka mantera aminjay ki bebe fa misy koragna zay tegna koranky aminah. Ino eky zany? Ka ino moa problème an'iry iry Rasolo igny? Zegny anie voaroaka anie izy regny e. Zare boka tsy mahay miara-monigny amin'ôlogno, hôlo jiaby mimalo avy amindre fogna. Vigno isaky tompon-tragno nitoroavany. Za malôha tegna mipory mihitsy amin'ny tompon-tragno igny nanao raha zare satria malôha za anie tsokony nieritreritra hoe zare ko mbola nijanogno tato atsika hiala akato satria ô raha natanary ndraiky papa nitaofanty igny tegna tsy fagnaraka aminakahy tsara bekiny. Ziko ntsena ze raiky fô ravoravo e, zy regny nandeha efa tsy mahay handro midi andraiky fandifasagna raha maresaka zany mbô tiako kony izy regny lôsogno e. Ah zao izy bebe, anah malôha efa impiry mipodika aminah matokisa amizay fa hiôva eky zah, atsika niany ty agny mbô andeha hitsangatsangana hely atsika mbô mariky hafaliagna anakahy. Ya, hela tsy natantsika ndraiky niaraka niboaka zany e, moa za ndraiky mbô ndeha nianjavako sahina eky raha atolotra na za tony a. Io mihitsy surprise satria niany anie anniversaire anao asa adignanà. Izy io kony tsy adignako moa eh anare karaha fa setry raha masetry reky zay mbô fa mangigny feky. Raha azoko onogno madamo, lagny nandeha nanary rasolo igny, hitako moa tegna nilamigny fiarahamonigna antsika agnatin'ny lakoro be tô iato. Tegna hitako nilamigny. Ary avy eo koa, koragna hely tiako ampiarahagna amizagny, tegna mba isaorako anao nandritra ny fiarahagnantsika zay tsy mba nagnano ditry na ino zany na ino. Hitakitako teo igny i Tôfa igny teo, tsy hagnano koragna hafahafa taminà. Niaraka nambaranà zah fogna zegny tsy tiako anà fogna nagnano. Ke mahazagny, misaotra anao tamin'izy regny. Hitako fa misy fitiavanà zah satria najainà zah magnoloagna raha jiaby regny. Ya, marigny ndraiky zay lalahy tô i tsara ndraiky tsy magnano fahadisoagna izy kôfa miboaka agny fa nefa zagny tsy neritreretina. Ya, na ino raha atako agny na ino raha atako agny fa antsika tragno araiky ny raha neritreretina de tsy tafagnandramagna andregny anà. Ke misaotra anà tamin'izy regny e. Eh raha amin'igny tsisy tokony isaorana fitiavako anah nanaovako zigny e na zay koa tsy tiako mety tafiaraka fo zahay noho ny fitiavako anah zany najaiko enao satria anah tiako. Zao izy e, antsika zay hitanay boka fa tragno araiky antsika i, ke hiala amizay tsakatsakana fa zah tô hitanay ty tsy fôvy io, ary zah hitanay tratranakahy tsy tratra vato koa. Ke za amin'ny anigna aminà ialako etrana agny fa tegna tsy tiako. Ya ô, regny zany e! Za tô ndraiky fa nagnano tô ndraiky natavanà za tô mô. Fagnahy tsy manjary zany manjary ho vanky e. Kô zany ampilamigny fiarahagnantsika tô, hiôva za ô! Ary za kô mivôlagna anao e, tsô de agnaraka le fagnahiadanà, matoky zanak'olo manam-bôla misy raha zany ke agnararaotro za? Tsy mifagnaraka edy atsika e! Nagnino moa papako nagnino? Ehe, za boka tsy hitantara zany, mpagnofa tragno jiaby tato tsisy tsy niarahany aby jiaby. Ah, zagny? Ya, za ndraiky boka tsy lefaka be karaha regny. Za zay efa hitanà fa ologno miôva e, misy fagnahy za zay, fa anà fa tegna tsy atokisako, sauf que na karaha hitako mandeha mare, koetra zegny anà tagnatin'ny lakoro tô tato, ke nihinako milamigny mety hiôva koa ninakahy amin'izy zegny, sady babako akagny zay fa tsy magnanjegny mihitsy izy akagny. Efa niova koa izy ihany. Atolotry ny Groupe Tsikwasaka sy Radio Televiziona Sofia Nosy ho anao amin'ity herinandro ity. Fiarahamonina. Tantara noforonin'i Franco Razafimbolahavana. Ireto avy no nanome aina ny tantara. Rasoanirina Marie Alice, Samy Abasa, Ravelontsoa Maria, Remozy Urbaine, Rabemananjara Briand, Philbert Gaston, Razafinefenina Stidy Higorine, Musée Ahmad Zafy Andrea ary Franco Razafimbolavana. Fiarahamonina. Nandrindra sy teo amin'ny lamina ara-teknika, Franco Razafimbolavana.